Na ny mpanao politika eto Madagasikara dia mifitondra ny fomba fijeriny. Manoloana izay fametra-pelahana izay nataon'ny Pape Benoit XVI izay manomboka amin'ny 28 ny volana febroary ho avy izao. Ho an'Andriamatoa Henri Lecacheur ary izay mpikambana eo anivon'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita sady mpino katolika ihany koa dia nanambara ny tenany fa tsara alaina tahaka ireny fanapaha-kevitra izay nyraisin'ny Pape Benoit XVI ireny indrindra ho an'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Thank you.